be taxis no vahintsika voalohany tapany voalohany amin'ny fandarana misy fifandraisana amin'ny taxi be ve le izy sa ohatrany hoe tonga de be taxe zany fieritreretako azy le anarana hoe be taxis aloha zany hoe natambatra hoe taxi be a de système de hoe be taxis zay no tonga le anarana zany oui système eny amin'ny taxi be de ina le hoe système eny amin'ny taxi be tsy mila miteny tsona misy miala ô mbola tsy afaka miala yo tsy zay fa le izy zany le be taxis zany application Android le izy de ahafahana zany application Android namboarina io zany ahafahana mahafantatra hoe ohatrany ahoana ny embouteillage en temps réel eto Antananarivo zay voalohany aloha de ny faharoa ahafantarana koa hoe raha ohatra hoe miandro bus ianao zany arivariva iny ohatrany tsy de misy bus tsony ohatr'izany de afaka ouais zay mihitsy de afaka afantarana hoe afaka afirianao le bus manaraka amin'ny tonga satria zay zany mahafantatra aiza ho aiza amin'ny position le taxi be zany ka le taxi be indraindray a miodina eny tapatapandalana eny be de be mihitsy zany lamaody zany oui milaza hoe hatrany tsara lalàna e tampotampoka eo amin'ny fiara izy de efa miodina tampotampoka eo zay amin'ny garage izy de miodina raha ohatra hoe maka 162 miala ny anosy zato miala eo izy atreo amin'ny météo izy tonga eo amin'ny météo indray atreo anala mahitsy tonga eo anala mahitsy atreo anosy vavaka tonga eo anosy vavaka atrany Akazomanga de ohatr'izany foana de rehefa mijery amin'le be taxis zany de tsy nihita amin'le be taxis de hoe atreo zay zany nihita nihita hoe afrina misy bus ho avy zany zay nihitanay zay nihitan'le système aza vao famakeo izy ake farany no mitondra an'le toetany rehetra ratsy be mihitsy le sary mivoaka amin'ny zao aza vao tsara hoe ahoana tsara le système zany amin'izy ok en fait le système zany ahafahana mahafantatra hoe aiza misy ale taxi be amin'izao de asina karazana nanamboatra karazana émetteur zay ohatra karazana GPS zay le izy fa mpianatra teny fotovolona nanamboatra anazy fa mora be zay le izy politique teny politique nanao télécom ry zareo de nanamboatra an'izay émetteur zay izy de mora be le izy de zay zany mapetraka anaty taxi be de misy karazana capteur zay apetraka eny an-dalana zay ihany nanamboatra anazy de rehefa mandalo aloha le capteur le taxi be zany miaraka amin'le émetteur de fantatra hoe aiza misy anazy de avy eo zay information zay lasany amina serveur ordinateur anankiray de zay zany ahafantarany olona hoe de le ordinateur ny antaniny hoe afaka afirino tomobile io no tonga eto amin'ity toeranyity zany zany hoe mety amin'ny téléphone io zany hoe application Android amin'le smartphone reny ohatran'ny Facebook sy ohatran'ny afaka téléchargena mbola tsy afaka téléchargena izy amin'izao aloha fa d'ici quelques jours izy am'le ary amin'ny bus eo amin'ny mpivaroboky eo moja tovy eo tanbe samy eo andeha hijery aiza zany zao taxi be lasa zany zavao le téléphone tonga na vita zakazaka ianao de tonga ny am'zay alehany ianao eny fa izy ty ve zany a izy amin'ny taxi be ataoko hoe coopérative ve sa ligne iza no miara-miasa aminareo manaiky idiran'lay ohatrany hoe GPS localisation nge zany le zay oui zay fa karazana GPS le izy fa moins cher tena mora be mihitsy moins cher de le ligne taxi be salama ianao ay misy olona vaovao atao niva be oty ianao no zano enkinsoa oenkinsoa ny fandarana amin'ity andro ity ianao koa be taxis be taxis tena manaiky venao tena tsara le application be taxis za aloha manaiky ahoana no zany tena izy amin'ireo coopérative na ligne reo zany mety hoe andray an'le izy de ahoana ny ahafahany hoe miditra ao anatin'le izy amin'ireo amin'izao aloha mbola sotra amin'ny lalan'ny alasora ihany no misy mbola horesahana sy resena lahatra tsy kelikely daholo reo alapasika andranona oatra reny 133 horesahana tsy kelikely daholo de isany afaka ampiasaina amin'le application zany ny hoazotra rehetrarehetra le izy aveo inaka ny tombotsoan'lay taxi be manao miditra amin'io zay ngamba aloha natenaina mamala zay fanontanizy zay le izy zany apetraka ny zavatra andresana eto amin'le coopérative sy ny tompona tomobile surtout ny tompona tomobile moa zany de hoe apetraka amin'le eo amin'le tomobile le émetteur fa ny contrepartie zany amena information zareo ohatrany hoe ahoana ny activité an'le tomobile mandritra ny ray andro zay zany en contrepartie an'le ametrahana anazy ao anatin'le tomobile
tsy afaka vonoiny gôl avy eo zao le application tena vao misy mikity izy avy dia fantatra hoe anasiana zay mihitsy hoe vao pitiansa misy mikity le émetteur anao hoe tsy hita vetivety izy dia misy mirehatra kely zany am'le ary ino ny fandraisan'le izy am'le hoe toivakany fiarakodia le embouteillage satria ny taxi be mpanao ny embouteillage le mahafinaritra anaty le be taxi zany a hoe ohatrany hoe fantatra nareo hoe ohatrany hoe ny embouteillage ambanidia any anosy am'izao tsika miteny zao amintsika am'izao miteny zao dia ny taxi be nefa tratrany embouteillage any dia rehefa fantatra zany hoe ohatrany ahoana ny durée any embouteillage any amin'le taxi be dia fantatra zany hoe tsika zany eto afaka mahafantatra amin'ny alalan'le application hoe ohatrany ahoana le mo afaka atao hoe zao oui aloha injara ny lesa concepteur le izy no démonstration nany endriky njara rita amintsy hoe concepteur tsy matory mihitsy amin'ny ala amin'ny concevoir io ohatraohatray mihitsy le izy kely le tena tenaina teo fotsiny angavany hoe efa maninona ny taxi be nampiasainay tsika zany vao mivoaka na mandeha aiza vao mivoaka any amin'ny arabe dia mahita taxi be dia zay ny antony avily izy ireo taxi be reo zany afaka angalantsika ny information an'ny etan'ny embouteillage eto amintsika dia zay zany ny source an'le izy ny hypothèse anankiray zany mety hoe ny tomobilin'olona ny ampiasaina fa par rapport amin'ny taxi be dia ny taxi be ny mameno lalana foana zany dia anaovako démonstration kely nareo ny amin'le embouteillage amin'izao aloha zany zavatra nataonay tsy tena hiteny an'le olona hoe misy embouteillage atsy fa zay no an'ny ho avy fa ny zavatra omenay amin'izao dia omenay ny fotoana raha ohatra hoe miainga eo ambanidia ka andeha hoany ohatra hoe hoany alasora dia avy ao anatin'le application zany afaka mamatatra le olona hoe firy minitra miainga eo ambanidia ka hatrany alasora dia zay zany no omenay ao anatin'le application misy menu anankitelo ao anatiny fa zay menu voalohany dia eto zany zao ohatra ny anao andrana kely zako raha ohatra hoe iainga eo amin'ny skavy atsakaviro zako dia andeha ho any ambotanety titony ambotanety zany ambotanety any arinany alasora any aksa safikinay aloha zany amin'izao linina i zany hoe mandalo amin'ny miainga eo ambojatova izy ka hatrany ambotanety ny anton'iny moa zany satria natenaina mipetraka any ambanidia dia ho anazy le application aloha zany amin'izao dia izy zany ny tena ampiasa anazy aloha amin'izao io zany afaka igeren'ny olona ny fotoanany na afaka ilana le embouteillage zany na hoe afaka ohatrany hoe hitanao hoe adiny roa ny embouteillage zao dia miala aloha ianao na miantso mandefana paha-kevitra ianao andeha fa mbola adiny roa ve dia zay no omen'le application aloha amin'izao fa amin'ny ho avy ary zay mihitsy nefa eritreritray ho atao ho ampiana mihitsy ny olona hoe aiza zany no tokony ho alehany raha vetivety lalana fo indrindra na vetivety indrindra no alehany dia eto zany zao raha iainga any amin'ny skavy andeha ho any ambotanety dia misy an'io bouton hoe chercher trajet dia ivoaka daholo ny trajet possible zany hoe isy lalana mety isy lalana be dia be zany raha iainga eo amin'ny skavy ko andeha ho any ambotanety fa io zao anankiray any ny hitany satria linina i zao no nataonay ao dia rehefa misafidy an'io dia ho avoakan'le application amin'izay io zao ny durée amin'izao fotoana amin'izao ora itenenantsika izao skavy makeo amin'ny EPP ambanidia zany zao 20 minitra dia EPP makeo Mandroseza 13 minitra Mandroseza makeo Androka eo Alasora 20 minitra Androka makeo amin'ny Alasora eo amin'ny commune 4 minitra dia Alasora ka hatreo ambotanety 12 minitra dia mivoaka ny totaly zany hoe adiny ray zany raha miainga eo Antsakaviro zao any ambotanety amin'izao tsika dia anako any ambotanety tsy maintsy makano io zany bazina fiarakodia io zany hoe io zany raha azoko tsara le izy zany dia hoe tsy natokana fotsiny ho an'ny mpampiasa taxi be ty menu ray ty zao tsy ho an'ny mpampiasa taxi be rery any fa ho an'ny mpampiasa lalana mihitsy zany io fa isy menu ray eo ho an'le mpampiasa taxi be fa ty ampisehako ety zao ho an'ny rehetra mihitsy na mpampiasa taxi be na mpandeha tongotra na mpandeha dia raha ohatra ka te hanana an'io ako anatin'ny telefonako raha te hanan'io anao dia manomboka amin'ny latsinainy afaka mikaroka amin'ny play store hoe be taxis manomboka amin'ny latsinainy satria marana kely ny ty reto données reto satria ohatra hoe misy toerana ho alehanareo dia tsy ho hita dia ho atsofoka ato aloha zay fandehanana raha ohatra moa zany zao io ka mbola tsisy taxi be ohatrany hoe miaingeto ako andeha ho any andeha ho any tanina renina zao hoe tanina renina tsisy taxi be miakatra dia tsy ho fantatra reo zany le satria tsisy taxi be any zany hoe tsy le tanina renina précis no alainay fa zay mba nodididina tanina renina eo no zay manodidina tanina renina eo no ampiasaina
fa raha ohatra ny hitady tanina renina zany zao a dia am'izao aloha le mpampiasa le izy mihitsy ny tsy ahita tanina renina ao anatin'le izy raha ohatra tsisy busy tanina renina fa le mpampiasa anazy any zany ny andeha hiteny hoe iza le manodidina tanina renina eto dia zay no antsofiny ao ono a entsomo développeur ie développeur inona tena natonga ny hoe andeha ho développeko ty zavatra ty natonga le izy aloha ny hevitra aloha zany avy any amin'ny natenaina fa natenaina no nahita anay dia fa nareo zany samy politique zay no avy any amin'ny université Tananarivo feo misa mandalo amin'ny aéroport zany nareo rehefa mandeha mianatra mandeha 119 zay mandalo amin'ny aéroport zany misy miala amin'ny aéroport eo amin'ny akondro dia hoe développé nyty dia nantenaina ny tena hoe za leo be embouteillage non dia ina ny afaka ataonareo fa nareo coco be zay l izy ny tena narisika anay aloha zany le projet hoe tena hevitra avy amina malagasy dia le izy koa gasy dia le izy koa projet local eto ho an'ny ohatran'ny hoe anason'ny fiarahamonina eto zany dia zay ny tena narisika anay anao an'le izy io ve raha ohatra nareo ka miasa ataoko hoe adiny 5 isan'andro ie dia tsy miasa ohatran'ny olona normal zany tsy miasa ny sabotsy sy ny lahady dia tsy miasa amin'ny andro tsy fiasana mety hoe afaka firy andro sa firy volana sa firy taona dia rakotra an'io Antananarivo ny prévisionnel aloha zany satria le capteur émetteur moa zany any dia ohatrany hoe 2019-2020 moa zany zay ezaka mihitsy hoe eto aloha zany mbola partie kely amin'le eritreretinay fa hoe 2019-2020 zany zay ezaka mihitsy hoe andrakotra ny Antananarivo dia mety hoe le 4000 taxi be aloha ny objectif anay zany hoe ho asianandreo daholo fa mbola eo mpametrahana tsikelikely an'le izy zay amin'izao hitako tena aingana amin'io koa tonga ny aingana indrindra dia zao findra trano natenaina ohatra hoe findra ty amin'ny akisana andora fotsiny ray natenaina dia tonga dia lasa misy ny akisiny ray any tena zay no tena aingana satria izy tonga dia maily be izy dia tonga dia fitainy io charité bien ordonné metika izy io moa zany tsy maintsy mila manana connexion internet ianao vao afaka manao an'io marina zany oui tsy maintsy manana no moa zany manana internet zany misy data le izy fa efa natao mihitsy zany zay mahatena hoe tsotra io zavatra tsy mandany mihitsy zany izy rehefa mantany le information zany dia afaka mantany be da be kely fotsiny zany na re 10 méga ty isan'andro ny to dia ampy tsara fa nataonay an'izay mihitsy le izy fa tsy mifidy hoe téléphone ohatrany ahoana mitanjaka android zany mety tsy mifidy aloha fa android 4 minitra izy zay no mety mazaka azy fa raha le android 2 reny aloha tsy mety mbola tsy mety ohatrany erikevin reny tsy mety reny anazy raha 1.0